Rehefa nijery ny tapaka? Ny kilina rehetra mikorapaka. Jery ny tapaka dia ny olona mikorapaka. Zay loha fantatra. Rehefa nijery ny tapaka? Dia ny jirama zany tsy afaka. Rehefa nijery zay ny janona dia lasa tsy matsiro ny hanina. Zany etsetsany anteroplanina. Iasy mahay, iasy mianatra ty mahay anja mikasika tononkalo zany fa iasy saiko zany. Rehefa tapaka ny jiro, ho an'ny saka ny laoka matsiro. Taraiko. Rehefa jiro zay ny tapaka dia mivoaka ny kadradraka. Rehefa maty ny jiro, lan'ny saka ny laoka matsiro dia mifanenjika amin'ny kifafa. Avy eo nefa tratra teo ambony safa.